Tapa-porohana production manolotra ho anao. Ilay anjely misy rambony. Tantara nosoratan'i Amy Randriamihaja. Hovelomin'i Christophe Rabearimanana, Tapa-porohana, Nzaka Randria ary Lalaina Tsiperana. Miaraka amin'i Soa Faniry sy i Ansa. Nandray feo sy nandrindra ny lafiny teknika i Harinaivo. Nanatontosa tapa-porohana. Andro fahatelo. Nikorontana ambony ambany ny tato am-poko tsy nahita anao e. Tsapako fa misy banga ny fiainako. Ny tena marina dia. Dia ahoana? Tohizo ny teninao fa mihaino aho. Aza miahotra moa e. Dia tia anao aho. Efa hatramin'ny voalohany nahitako anao ka hatramin'izao. Efa fantatro izany Tsanta a. Saingy. Saingy ahoana moa ry Miora a? Efa tara ve izao? Aza tapahanao aloha ny teniko e! Tsy izany mihitsy ka! Tsy hoe tsy tiako ianao fa tia anao koa aho. Hay e! Kanefa raha fantatrao ny tena momba ahy dia tsy hitia ahy ianao na dia iray segondra monja aza. Miora, izay tiana akia mitombo tarehy a! Ary rehefa tiana ny olona iray dia zaka daholo izay kilema n'inon'inona. Miora, ny fahafantarako hoe tia ahy ianao dia efa zava-dehibe amiko izay. Aza atao sakana akia izay rehetra any ambadika any a! Aleo ny fitiavantsika no ampiraisina, hitambatra ho iray. Tsanta a! Ataovy ampy anao ny mahafantatra fa tiako ianao. Dia aleo hijanona amin'izay fa aza misisika ny hiaraka amiko. Tsy ho zakanao aho marina momba ahy fa miangavy anao aho. Ataovy ampy izay valin-teniko izay. Atao ampy ve hoy ianao? Mampijaly ny fanahiko sy ny anao ange izany e! Indrindra koa handrotika ny fontsika. Miora, za tia anao, tena tia. Aleo Miora tsy ampijaliana ny fitiavantsika a! Mafy loha loatra ianao. Manome toky ahy ianao fa n'inon'inona fantatrao momba ahy dia tsy hisaraka isika. Manome toky anao aho fa na hamoizako ny aiko aza dia tsy hivadika aminao aho. Misaotra ary e. Tazomy hatrany izany teninao izany. Aza matahotra ianao fa ho tazomiko hatramin'ny farany izany. Fa hohano amin'izay aloha ny sakafo fa ilaozanao mandrotsa-dranomaso fotsiny ange e. Ianao koa aza tsy mihinana ko. Ity ranom-boankazo mangatsiaka ity aloha no sotroiko kely ka. Ah, hihinana amin'izay tsika e. Sa ho fahanako ny malalako? Mhm. Aza manao izay mahamenatra ka. Ao ary aloha fafako ny ranomasonao dia mba mitsikia amin'izay moa e. Manjary takona ilay endrika manja kely ohatry ny anjely io. Anjely hono. Nefa ve izy anjely manan-drambo? Miora. Ah? Lasa saina foana ianao ah? Ah, mieritreritra an'izay mety ho toy an'izao fiarahantsika izao aho Tsanta. Ahy e. Teneniko amin-dry ny tohiny. Angatahako any aminareo ndry ah. Dia ho atao soratra sy mariazy tsika. Dia manana zanaka be dia be mameno trano. Feno ny zanatsika eran'Antananarivo. Ianao koa? Maninona? Afaka mandeha amin'izay ve aloha tsika e? Ny sakafo koa efa lany rahateo. Ndao ary raha maika anao e. Za anie tsy maika e. Fa tsy tiako fotsiny mijanona ato tsika. Fa angaha sa tsy aterinao any aminay avy eo? Ateriko ianao ka! Amin'ny fomba ahoana akia malalako no andefasako anao irery any a? Andoha ny vidin'ireto sakafontsika ireto fotsiny aho dia mandeha tsika. Ray alina le anay teo a! Ity ary tompoko. Ndao amin'izay tsika andeha e. Tonga dia ateriko hody ianao sa mbola misy zavatra hovidianao? Tsy misy zavatra hovidiana intsony ka. Dia aiza tsika mandray bus? Any Behoririka. Dimy volana latsaka sahady izay nahavitan'ny mariazinay. Roa volana taorianan'ny niarahanay dia samy tapa-kevitra fa hiroso amin'ny fanambadiana. Tena mandeha izany andro izany ka! Iza tokoa moa no nanampo fa i Miora no lasa vadiko? Fa ny zavatra mbola tsy afaka ato an-tsaiko dia ilay teniny. Tsy ho zakanao aho ny marina momba ahy fa miangavy anao aho ataovy ampy izay valin-teniko izay. Nefa izao izahay mivady. Ny tena mahavaky ny lohako dia ny marina momba azy satria tamin'ireny raharahanay ireny aho lahy antitra be izay no nitantana azy. Izay ray aman-dreniny mbola tsy hitako maso. Lazainy fa tsy eto fa any ampita any hono. Ary zara raha nisy havany koa nanotrona anay. Dimy volana izay no fadianay. Ohatran'ny sambatra fa avy izany aho miray trano eo aminy ato. Mety efa taitra izay izy fa aleo entina any aminy ilay sakafo maraina dia ampiana an'ilay fanafody ihany koa. Bonjour chérie. Ity sakafo marainanao dia mifohaza amin'izay fa sao dia ho tara eo e. Bonjour ndry. Fa firy akia izao? Za zany mbola te hatory e. Efa fito izao. F'enao angaha tsy hiasa? Hiasa ka! Fa mba natory maraina kely fotsiny akia malalako a! Aiza ary le sakafoko e? Humm! Matsiro akia izy izany a! Izany? Tena mahay mikarakara sakafo mihitsy ity vadiko ity a! Tsy maty antoka ihany aho ary tena sambatra be aho manana anao ho andefimandriko. Izaho koa sambatra be manana anao. Fa ho ano ny sakafonao fa sao mangatsiaka ka. Marina akia izany malala a! Sady mbola andro koa aho io, sa ampandroanao aho? Hohaniko haingana tokoa ity fa tara eto aho ko. Lany? Mandehana amin'izay ary manao douche e! Efa voapasoko ireo ny akanjonao. Eny tompoko vavy. Tena mangatsiaka izany rano izany ka. Mampitsy te handro. Chérie a, haingana ianao fa tara e! Efa ho vita akia Malala a! Ah ela ndry tao ka! Retsy ny akanjo, le lobaka mainty sy pataloha mainty no manko anaovanao ao. Nataon-dry mainty daholo ve? Tsy maninona akia io a! Ny mainty koa nge midika ho hatsarana fa tsy fisaonana foana akory e! Ie, sady manendrika anao koa io. Zay fa andeha ho any an-dakozia vetivety aloha za e! Ndana ary e! Esorina haingana ity akoditra ity dia. Atsofoka ny lobaka ary anaovana ny pataloha. Ary aiza moa ny kiraroko teo? Humm, mahitsy kay ka. Tonga dia atsofoko ity fa maika e! Miora a! Andeha za malala a! Ho avy ô! Mety tsara ve ny akanjoko? Oay e! Mety be mihitsy! Lasa ary ahy e! Bisous ndry! Mahavariana ny fiainan'ny zanak'olombelona eto an-tany a! Dia lasa mpivady moa Tsanta sy Miora. Ny olona tsy fantatrao, tsy hay hoe avy aiza, taranak'iza, tsy niara-nilalao, nefa lasa vadinao. Ah, tena efa ela izay izay tsy nihaona. Hum, izany ihany moa ny bandy akama rehefa tafa dia adinony ianao e. Ny azy mantsy nilaozana ny fianarana dia vady avy hatrany no nampiakarina. Hum, andramako antsoina ihany rangahy lery dia hanaovana pro aloha. Aiza moa ny laharany teo? Ah! Sao dia mba voafafa tato anaty répertoire tato ary. Ka tsy ho loza? Ah, io kay ka. Ary aleo antsoina amin'izay. Allô? Rado ihany letsy a! Dia ahoana lty? Inona no malaza hatramin'izay tsy nihaona an'izay? Ah, tsy misy malaza lesy fa ny malaza izao misy a! Tsy miova mihitsy ialahy sy ny anian'lah a! Mba matotra amin'izay letsy e! Tsia, ataoko inona moa letsy fahamatorana a! Ny anay tsy vady, tsy asa, sipa iray izay dia mba ho matotra ve e? Fa zao lty no niantsoako an'lah a! Andao mba hanala azy kely any amin'ny villa any ny zoma hariva dia hoento Rafotsy fa hoentiko koa ny ahy! F'iza ny ankizinareo any e? Tsy amin'ny zoma elah mahita azy e! Fa tsy koloina angaha? Aa, iny ary lesy tsy hitako intsony ko! Taorianan'le mariazinareo iny izao dia tsy nihaona intsony izay. Fa any izy any e! Anjely ohatran'iny an'lah iny ihany koa. Tsara letsy izany e! Vady manja ange hono voninahitry ny bogosite e! Haka ihany koa moa ve letsy dia ny haka ny ratsy a! Amin'ny zoma letsy izany e, ataovy amin'ny enina. Za koa izao mbola mikandra dia tsy afaka mitafa be loatra fa amin'io manararaotra e! Ok letsy bainina a! Mazotoa re lahy e! Zay moa ity miantso dia nareo indray no mandidy hoe tapaoko! Eny e, vazivazy izany fa amin'ny zoma izany. Ah! Efa mandry izany ny amin'ny zoma. Ary aleo hamonjy an'i Koloina amin'izay aho. Sahisahy miandry izy izay raha tsy efa nahanopa. Mierikerika samirery ao an-jaridainan'Antaninarenina ao. Angamba efa nivoto hatramin'izay tsy tokony hivoto izao. Eh! Dia eretana fotsiny indray izay vavany eo ka atao ahoana moa e? Aiza ary izy izao? Hay ry akaikin'le misy sarin'ny rova ry. Io fa mierikerika. Kay! Efa mivindavinda be izy izany. Maty elah ry Rado fa dia miomàna hihaino ny tatasika ataony eo. Bonjour ndry. Maninona no tsy mamaly fa milongolongo be ohatr'izao e? Miala tsiny akia fa tena tratran'ny fitohanana aho dia izao vao tonga. Fa any aminay tsisy fitohanana ô! Hum. Mahavariana. Efa hoe miala tsiny hoa fa chérie koa zany e! Miala tsiny miala tsiny foana anie ianao e! Ataovy misy fanintelony ange e! Tonga dia izay ny amintsika sy ianao. Ataoko tsy mahita intsony ianao. Fa zao aloha mbola mahita anao. Ary za koa aza ihany hanina sao felahako eo a! Aza felao ary e! Kay! Tena sahinao ve? Nefa ange za mba mananihany fotsiny e! Ka ianao mitadiko, tia mitsapatsapa. Ao fa tsy ho tsapatsapaiko intsony ary ianao e! Kay! Fa mahavaivay mihitsy ve rangahy ny takolako ny fialahanao teo? Tsy efa mivaramena zay e! Ny ahiako aza hita eo hatramin'ny dian-dratsan-tananao nefa tsika ho any aminareo izao. Ka hadalana anie ianao. Eny e, raha tsy miady koa nge tsy mifankatia e. Fa zao akia malalako a, niantso an'i Tsanta aho dia nanao fotoana mba hiaraka hivoaka tsika efatra. Zoma amin'ny enina eo dia eny Analakely ny fotoana. Andeha handany vola indray? Aa, tsy handany vola izany akia fa hanome vola ho an'ny mpivarotra fotsiny a! Mbola tsy ampy anao angaha ilay felaka teo? Mbola mitady? Tss, ny anao koa ô! Rahonana foana izay rehefa mba mananihany kely. Ah, hiainga amin'izay tsika, mbola lavidavitra ihany mantsy ny any aminareo any a! Dia aza tezitezitra intsony moa ka! Manjary simba ange ilay endrikao manja kely sahalan'ny anjely io e! Raha izany hatezerako aminao izany an! Samy mody mihitsy tsika kanefa efa nilazako mamanay fa ho avy any ianao. Ary mba manahoana hono Miora? Tena izay akia ry malala ny adinoko ny nanontany an'izany a! Aa, amin'ny zoma akia ndry chérie mahita azy a! Fa ligne firy tokoa moa ilay mankany aminareo? Mety daholo. Hay, ligne 11 izany. Kay! Aza manongo ka! Ary mitsangana amin'izay ary dia hiala eto tsika fa miha-atoandro ihany ny andro e! Miandry koa izay mamanareo any. Ndao ary e! Be dia miora indray aho izao fa maizina vao tonga. Soa ihany fefy eto am-baravarana. Aleo mandondona sady miditra. Iza izany? Za ihany akia Malala a! Hay ve e! Efa maizina kosa ve rangahy ialahy vao tonga? Ka zay zay vao nirava akia. Fa Miora a! Hum? Niantso aho Rado tany am-piasana e! Dia niteny tamiko izy fa hiaraka hivoaka kely tsika ny zoma hariva amin'ny enina, any amin'ny ville. Hay! Dia iza sy iza nihaona amin'izany? Tsy misy afa-tsy tsika efatra ka! Iza daholo koa izany olona efatra izany ry Tsanta a? Tsika roa re dia Rado sy ny ankiziny e! Sao dia mba kolomy izany? Hum, lazainy fa tsy izy a! Ry zareo ara hono araka ny lazainy tamin'ny mariazintsika no nifankahita farany. Dia tsy haiko intsony e! Lery mantsy be vazivazy izay dia tsy ahafantarana ny marina sy ny sangisangy intsony. Enga anie chérie mba ho i Kolomy izany. Hum, fa nanao ahoana aloha ny asanao e? Ao e! Rotoroto be. Mandreraka fa tsy kivy aho satria ho an'le fahasambarako no antony. Dia reraka be izany ialahy izao? Tena torovana mihitsy akia Malala a! Mandehana raha mitsotsotra eny am-pandriana dia antsoiko ialahy rehefa masaka ny sakafo e! Izay mihitsy akia a! Firy ary izao? Ohatran'ny taitra tampoka koa aho. Ah, amin'ny 12 alina. Fa aiza koa Miora toa tsy matory sa lasa nisotro rano? Ary mampahatahotra ange izany feo any ivelany izany e! Marina tsy feo morondoro sy kary izany. Tena misy mpamosavy izany a! Ohatran'izany mihitsy ny reniko tamin'izaho mbola tany aminay. Tena miha mafy izany feo izany a! Ary aiza ary Miora e? Aa! Tapenako ny sofiko fa tsy te handre an'izany feo mampatahotra izany aho ka. Za ty mihorohoro maika fa i Miora. Ho jerena any, za ary toa tsy tafatsangana akory. Sy alehany rangaha alehany a! Aleo matory. Saromako ny lohako. Avia aty rankizy a! Mankanesa aty amin'i mama fa hizara sakafo anareo aho. Hehehehe! Aza miady nareo ry be maso lava o a! Retsy mbola misy. Miara-madio ty ma be maso retsy hoa a! Mahafinaritra izany a! Boky ve tenisa e? A! Boky e! Andao ihany hikarenjy amin'izay ary e! Lasa! Ah, nahazo tory ihany aho tao aorianan'ilay zavatra hafahafa iny. Ary mba taiza ary Miora tamin'iny e? Efa tsy ato am-pandriana sahady koa izy. Aleo antsoina. Miora a! Ho avy ô! Ahoana akia malalako? Ary tamin'ny firy hoa ianao no natory alina e? Amin'ny ora fatoriantsika ihany ka! Niara-natory teo ange tsika e! Fa misy inona ry Tsanta? Humm, tsy misy inona fa mba manontany re aho. Taitra aho manko tamin'ny 12 alina dia gaga aho tsy nahita anao. Tapa-porohana Production nanolotra ho anao teo. Ilay anjely misy rambony. Tantara nosoratan'i Amy Randriamihaja. Novelomin'i Christophe Rabearimanana, Tapa-porohana, Nzaka Randria ary i Lalaina Tsiferana. Niaraka tamin'i Sofaniry sy i Ansa. Nandray feo sy nandrindra ny lafiny teknika i Harinaivo. Nanatontosa tapa-porohana. Mbola hitohy.